mitoy ny logité atao anatin'ny tapany faharoa isika ary hijery avy hatrany ireo zanam-pandarana izay naroso taminao natsidika taminao teo ny hoaiza no jerentsika rehefa avy eo fa zaho hijery ny portrait isika. Arak'izany dia nisy mikasika ny maître Avoko izay mpiangaly ny haiady kung fu no hojerevantsika atao anatin'ny portrait ny tantaram-piainany ny fiaim-piainany amin'ny ankapobeny no resadresahatra no anatin'ny sary da rahantsika avy hatrany izany. Enina mianadahy izy no zanaky ny grand maître Pierre Misaël na ny grand maître Pierre be ka Avoko ny lahamatoa. Vao 7 taona monja izy dia efa nianatra kung fu tao Ambositra ka ny style Ip Man no nataony. Ity no sary farany niarahana izy mianakavy kely Krismasy taona 420 tao Ambatomainty Antananarivo, satria ny 2 Aogositra 520 dia notafian'ny tafim-panjakana izy mianakavy kely sy ny tanànany. Basy marovava, grenade, tank blindé, hélicoptère, rehefa mety ho fitaovam-piadiana nananany malagasy dia namonoana azy ireo. Tamin'ny Roamaraina no nidoboka voalohany teo tokotaninay ny grenady ary tsy nitsahatra intsony ny tifitra vararaka. Araky ny fomba ofisialy dia 24 escadron ny tafika miaramila nanafika. Ny escadron ray dia misy miaramila 20 dia ataovy fampitombona zany 20 ampitombona 420 valopolo sy valonjato sy 2 zany nisy miaramila nanafika anay 2880 ofisialy zany fa tsy zavatra foronina misy archive zany 2880 miaramila nanafika anay tao an-tanàna miaraka amin'ny chargeur 3 avy isaky ny miaramila, grenade raiky amin'ny 20 kesika nefa ny kesika ray fantatsika efa misy 920 raha tsy diso ako ny kesika grenade, blindé anaky 3, tank blindé anaky 3 nampiakarina manokana avy any Arivomamo, hélicoptère anakiray. Zany hoe ny tafim-panjakana sy ny fitaovam-piadiana izay nanana amin'ny malagasy ray manontolo dia natotona tamin'ny kung fu ny itifirana anay avokoa. Nisy ny maty, nisy ny naratra, nisy ny gadra. Izay mianakavy kely za ny zandroko dia ny gadraina avokoa, ny zandroko kely indrindra tamin'izany fotoana izany 2 taona sy tapany no gadraina teny amin'ny tobon'ny Bania teny Ivato nandritry ny andro maromaro. Zany hoe tena génocide raha zay ny ilazana azy ny tantaran'ny kung fu. Potika ny trano, ringana ny fananana, izy tsy hatrano indray, tsy hatrano indreny, kanefa dia vonona hitraka narina ny rava. Taona 720 no notsaraina ny raharaha kung fu ka tapitra teo iny raharaha iny. Nandray anjara tamin'ny Etsibahoaka teo amin'ny kianjan'ny 13 mai ny kung fu tamin'ny 2 ka rehefa lasa filohan'ny tetezamita Andriamatoa Jafy Albert dia nanantona sy nandresy lahatra azy Avoko ka dia niverina ao ara-dalàna indray ny kung fu ny 12 septambra 1920. Fitetezam-paritra tsy ankijanona no natao nanomboka teo mba hitsangana ny kung fu manerana ny nosy. Feno kung fu ny faritany enina, ny faritra 20 ary dia tafatsangana somatsara ny fédération voalohany ho an'ny kung fu ny taona 1790 izay niarahana tamin'ny ministèran'ny tanora sy ny fanatanjahantena. I Avoko ny malagasy voalohany niofana tany amin'ny temple de Shaolin na tany Chine. Ny taona 1790 no niarany sala tamin'ny fédération kung fu ny ministèran'ny tanora sy ny fanatanjahantena malagasy ka ny ministèra niantoka ny fiofanana nataony tany Frantsa sy tany Chine tamin'izany. Izay nivoaka boky karaté bushido international laharana fa 261 sy ny 262. Ny tety firenena maro Avoko mba hakanatra ikefa ho an'ny mpikatroka kung fu malagasy.
ankehitriny mpikambana feno amin'ny IKF na ny International Kung Fu Federation izay manana ny foibeny any Azerbaïdjan na ny Kung Fu malagasy. 10 oktobra 2024 tafatsangana ny trano foibe nasionaly Kung Fu Wisa etsy amin'ny 67 hektara. Ahitana birao fiasan'ny tompona andraikitra rehetra, salle d'entraînement na dojo national. Volana aogostra 2024 nanomboka ny fananganana sy ny fanamboarana ny ivon-toeram-piofanana lehibe ho an'ny Kung Fu izay antsoina hoe Temple de Pierre Misaël eny Ambatomravavy 20 km miala an-drenivohitra. Vita ny asa ary notokanana ny 9 Desambra 2024 ka tonga nanotrina ny fotoana ny fitondram-panjakana ny fianakavian'ny Grand Maître Pierre Misaël rehetra ary mbola tafakatra teny koa ny reniny niteraka ny Grand Maître Pierre be na dia efa 3 taona aza. Temple izay ahitana gymnase lehibe, bibliothèque, musée d'archives izay mitahiry ny tantara rehetra, toeram-pisakafoanana resto, esplanade sy fitaovana samihafa. Temple izay eto Madagasikara ihany no manana azy raha ty Afrika no resahana. Taona 2024 notolorana ny mari-boninahitra Chevalier de l'Ordre du Mérite Sportif Iavoko sy Victor filohan'ny fédération malagasy ny Kung Fu Wisa. Iavoko mpampianatra mpitsabo aretina samihafa amin'ny alalan'ny vibration sy ny énergie interne, maître de conférence amin'ny développement personnel sy ny thème spiritualité eto an-toerana sy any ivelany, mpitantana orinasa, mpanao politika, mpanoratra namoaka boky maro mahasoa ny fampandrosoana ny fiainany tsirairay, mpihira, mpitendry zava-maneno, mpamorokira, manana ny Chevalier de l'Ordre des Arts, des Lettres et de la Culture, historien de formation teny amin'ny ambaratonga ambony, diplômé de Turin en management et leadership. Efapolo taona nanaovana Kung Fu Iavoko ankehitriny. Tsy mba teo ambonin'ny tataminy komba nataony fa komba réel hatrany. Niady sy nitolona mba ho fampandrosoana ny Kung Fu teto Madagasikara. Manana mpianatra manetsiny eto an-toerana sy any ampitan-dranomasina. Namoaka maître anarivony ho mpampianatra Kung Fu. Ankizy, tanora, olon-dehibe, lasy vavy dia nobeazony Iavoko avokoa na ara-batana, na ara-tsaina, na ara-panahy. Tsy nisy tsony ny Kung Fu teto Madagasikara raha tsy nijoro Iavoko. Kung Fu ny loholona Kung Fu Wisa, ny komity fikarakara, ny fianakaviana Grand Maître Pierre Misaël manasa anao ny alahady 20 aogostra amin'ny 10 maraina fanosorana ny Grand Maître Iavoko eny amin'ny Temple Ambatomravavy. Vonona mandrakareva ny Kung Fu amin'ny fitaizana ry malagasy makasitraka tompoko. Kung Fu ny Kung Fu noho ny fotoantsika ijery indray ny hoaiza. Resadresaka momba ny seho ataony ary antadiana rabitsy ny fandarana hoaiza amin'ity androany ity nambarany fa seho tokana no atony ho an'ny mpankafy mandritra ny fandalovany eto an-tanindrazana. Ankoatr'izay ary dia isy ihany koa ny seho metaly gasy amin'ny faha 7 sy faha 4 ny volana aogositra ho avy izao. Ny andindininy ary iarana amin'ny rina Andriamalala sy Kasa mbola manana. Dona Marisa, nandreny sana ny hirako, ny famahofa, ireo karazam-pietsehako.
mandalo eto Madagasikara iantatiana amin'izao fotoan'izao rehefa tsy hita ny sehatra teto ny toerana amin'ny polo taonany maro dia raha mipitso ny fotoana iny amin'ireo mpakafy azy etsy amin'ny FJKM isotro fitiavana. Dia misy fiangonana manasa hoe hanao fanampianan'zareo fananganana akany dia nekeko moa ampeko ampitiavana ilay izy. Efa mizara sehatra amin'ny tarika antatiana amin'ny fotoana nampitondraina ny lohateny hoe Rindrakira rapilana tsara lehibe io ny antorom-pihira ho sanam-bojatovo fitiavana. Tsy hisy ny fampiaraham-peo raha ny fanazavana satria samba ny antatiana no iona amin'ity antokom-pihira ity. Hira taloha zany no ataoko, hira taloha dia ny hira vaovao fangaro io daholo dia ny fampiaraham-peo miaraka amin'ny osana tsy tratranay satria samy lavitra ihany koa zany dia eo koa vao tena mana moa zany mahita ny tarika osana. Tsy hisy ny seho hafa ankoatran'io ho atolony noho ny faharetan'ny fotoanany kely dia kely eto Madagasikara. Elaelana zay ny teto satria tsy mipetraka eto Madagasikara ako any Suisse dia sendra mandalo mamangy fianakaviana fotsiny 2 semaines fotsiny vacances dia anisan'ny tetika asan'ny antatiana amin'ny fandalova manaraka eto Madagasikara ny anao seho goavana ho an'ireo mpakafy azy hatramin'izay saingy apetraka eo ambany fitantanan'Andriamanitra ho izy ny fikasana rehetra. Izay aloha faniriana fa dia ankinina mitombo fa izy mandahatra ny rehetrarehetra. Manasa ireo mpakafy azy ary antatiana raha pitso fiderana sy fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra efa tsy nirindona ihany koa izy ahita ireo mpakafy amin'ity seho tokana amin'ity taona 2024 ity eto Madagasikara. Dia manasa antsika rehetra ho tonga amin'ny Rindrakira tao amin'ny alakamisy 10 aogositra amin'ny 3 ora arivo ao amin'ny sotro fitiavana FJKM sotro fitiavana dia efa tsy andrina hitanareo ampitiavana be mandalo zany antatiana amin'io dia seho tokana fa dia efa miandry anareo efa tsy andry. Misy ny seho metal gasy amin'ity volana ity ataon'ny Sandix. Anisan'ny mpiangaly mozika mavesatra andray anjara amin'izany ny tarika Kazara sy Martsa. Namatrika ny fotoana ny fahatongavan'ny Milon Kazara eto Tanindrazana indray. I Milon Kazara dia ho avy eto Madagasikara indray izy amin'ny herinandro. Izy io moa zany dia tonga eto Madagasikara isaky ny fataona angamba amin'ny fahatongavany dia fanararaotina ionana amin'ny mpakafy mozika rock sy metaly. Etsika efatra lehibe no karakaraina mandritry ny metal gasy raha ny fanazavana. Ao amin'ny Alliance Française ny alahady 17 ny volana aogositra manomboka amin'ny 2 tolakandro izay arahana amin'ny tarika lehibe anankiroa ny tarika Kazara sy ny tarika Martsa. Dia ny hetsika faharoa dia ho tanterahana ao ato amin'ny coup d'état eto misy izay cabaret irana amin'ny Milon Kazara. Milon Kazara moa zany dia fantatritsika fa miangaly ny mozika rock metal izy kanefa izy koa dia anisany mahay ny filalaovana gitara akoustika sy klasika izay arahana amin'ny mpakafy rehetrarehetra moa izy io ny asabotsy 4 manomboka amin'ny 9 ora sasany. Ny hetsika fahatelo dia ho tanterana amin'ny Sar Galerie ny zoma farany volana manomboka amin'ny 7 ora alina moa izy io iarana amin'ny tarika Kazara. Ny hetsika fahaefatra izay tsy spectacle izy io fa conférence indray dia ho tanterana amin'ny Kram maneny université Antananarivo moa izy io ny zoma 13 volana aogositra manomboka amin'ny 2 tolakandro. Nanambara koa sy Lala fa vonona tanteraka ny tarika hanome fafampoan'ireo mpakafy na dia tsy misy loatra aza ny fiomanana ataon'izy ireo. Raha mifiomanana zany tsy misy satria izay efa mitendry foana. Fa ny tileva amin'ity no somary taratara fa nisy teto Madagasikara. Dia ireny sary ireny ankoho mamarana ny logité amin'ity takarivity mialohan'ny tena isarana nefa ny dia tsara ny mijery ny vina ny toetriny andro.
andro tsy fiasana ny alakamisy fa 10 ny volana aogostra ary tahaka izao ny endrika izay toetrany andro izay ho antsika izay liana amin'izay raha ny faratravaratra ny diana sy savany dia mbola isatrany aloha ny rotsakorana ao savao isy ny herika izay mety atevina izany ary didina ny 1.3 eo ny maripana ambondrindra any antoerana raha toka aty amin'ny ilany andrefana indray no jerevana dia somary ibahana ny rahona sy masoandro amin'ny ankapobeny ny any Boeny Sofia ary Betsiboka raha toka ibalika tanteraka izany masoandro izany any Melaka 3 degré ny maripana ambony indrindra aty amin'ny ilany atsinanana indray dia isy izay rotsakorana izay hatrany ao analanjorofo raha toka ibalika tanteraka masoandro ao atsinanana ifandimby rahona sy masoandro ao alaotra mangoro andidina ny 3 degré maripana ambony indrindra hatrany any alanjorofo any any amin'ny 3 degré maripana ambany indrindra ao analanjorofo ao miditra aty amin'ny voatany isika tahaka izay hatrany balika aloha masoandro fa ambany maripana 10 degré ao Vakinakaratra 10 degré ao Itasy Analamanga 14 degré ho an'ny Bongolava nanika ny 20 degré izay maripana izay aty amin'ny Voatany saingy mianatsy mikely kosa indray raha toka ho an'ny Moromany Mazatra ambony ary ny faritry Hiorombe aty amin'ny ilany aty dia ibalika ihany koa ny masoandro andidina ny 20 degré maripana mandrindra iakatra hatrany amin'ny 30 degré zany any Hiorombe raha toka isy rahona vitsy ao Vadivavy ao atsimo andrefana ao aty atsimo atsinanana azafady raha hoatiny aty atsimo andrefana indray kosa ibalika tanteraka masoandro aty amin'ny ilany andrefana zany hoe Menabe atsimo andrefana iny raha toka isy andian-drahona vitsy ao Androy sy ao Anosy. Mamarana ny fotoana isika misaotranao nanaraka anay hatramin'ny fiafarany mitoy ny fandaharana eto amin'ny Dreaming ny logité kosa dia manome fotoananao ho amin'ny zoma izao amin'ny fitora sasany tahaka ny mahazatra hatrany koa dia mametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray ary. Veloma tompoko. Malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Santia mividy volamena voninandray anao ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Lavage Kiri ofinaritra ny tontolo andronao. Merci toi am'ilay nettoie vaovao. Nettoie ny ty vera. Mouchoir blanc, mouchoir taratas Mouchoir blanc, beaucoup plus qu'un mouchoir. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanaka sy lipi. Enao koa raha tianao ny zanakao safidio sy lipi. Hoay toa lasa misy volo fotsy indry. Le tsy inona kizany ataoko amin'io? Saki manana vahaolana. Shampoing colorant belle pour une coloration parfaite et soignée. Talia ilay serviette tokana vita eto Madagasikara. Izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisa n'ilay kalitao tokany Talia. Talia nanolotra anao teo ny Le JD.